Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax. Tiara, manolotra hoanao ny LEJT. La saveur ultime des fruits. Ankafiziny potata, eo ampijerena LEJT. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Mousli, makingeri. Am vidiny 20 ariary monja. Tsiro chocolat sy mandarine, B-vitamine, sy otrikaina naturel. Mousli! Voici maintenant Extra Propre Liquide Vaisselle. Extra Propre Liquide Vaisselle manolotra anao ny LEJT. Waouh! Extra Propre Liquide Vaisselle, c'est vraiment le meilleur. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Regardez le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Tonga soa atao anatin'ny fampahalalam-baovao LEJT indrainao tompoko lasy tompoko vavy amin'izao takariva izao. Ankafaliana ihany koa no anasananao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany andeha rantsika avy hatrany ireo lohatenim-baovao nisongadina ho an'ny androany. Nosokajina ho miaina anaty fahantrana lalina izay mivelona amin'ny karama malatsaky ny roa faingo $500 isan'andro na $540 araka ny fetrany taham-pahantrana napetraky ny banky iraisam-pirenena ho an'ny Madagasikara. Entitra ny fepetra ho an'ny fanamorana ny fampindramam-bola napetraky ny FMI ho an'ny Madagasikara, mila totoa saram-potoana avokoa ny ireo fepetra rehetra. Ho an'ny vavaon'ny fampianarana kosa miroso amin'ny fitokonana lavareny amin'izay ny CSS taorian'ny fitokonana fanairana izay nifarana ny alatsinainy lasa teo. Miantso ireo mpampianatra hafa mbola manohy ny fampianarana izy ireo anatevin-daharana ity hetsika ity. Anomboka rahampitsy kosa ny hetsika Le Monde des Mamans et de la Petite Enfance karakarain'ny Canal 720 etsy amin'ny Plaza Ampeflo. Efa vonina avokoa ireo mpandray anjara rehetra amin'izay. Fa vavaon'ny tsy fandriam-pahalemana, vola mitetina 10 tapitrisa ariary no voarobany Jiola tamina cash point iray tety 67 hectara ho Malerive. Efa misokatra ny fanadiadiana ary manamafy ny fampandrinan'ny fahalemana ireo mpitandro ny filaminana amin'izao. Vaovao isan'ny hoarahinao atao anatin'ny LEJT ireo no tany isaina taminao ireo fa andeha hidirantsika avy hatrany kosa ny fizarana voalohany la une. Fa manomboka mirobirobo amin'izao fotoana izao ny fanamboarana savony hatramin'ny fijangan'ny vidin'ireo savony avy any ivelany. Maro ireo orinasa kely na fianakaviana no lasa misehatra amin'izay fanamboarana savony izay. Sady famoronana asa ihany koa izany no sady ady amin'ny fidangan'ny vidim-piainana. Mpamokatra savony iray tao amin'ny faritry Moramanga no nanaovany Mikael Ramarla sy Anjara Mananjoelina ity fanadiadiana manaraka ity. Efa heritaona eo izao no nanao fikarohana eo amin'ny famokarana savony Oltina Rasoa, Mpandrarao Moramanga. Isan'ireo nanapa-kevitra ny tady vahaolana manoloana ny fidangany vidy savony ny tenany. Efa mamokatra izy amin'izao fotoana izao ary mampiovana izay te hisehatra amin'izany ihany koa. Heritaona teo zao nanaovana anazy ity. Zany hoe teo zay nanomboka hoe nahita hoe nividy savony nanomboka ny niakatra. Dia nanaonao expérience teny dia nanao fikarokarohana teny dia rehefa hita hoe hatreto izy ny tena mahomby dia nanomboka nanamboatra amin'izay. Sady manome asa ho an'ny tsy manana asa izay zavatra izay no tsy ampikaikaika antsika satria raha eto atoerana tsy misy fanafarana mino kosa angamba ny hafa mba hilatsaka ny vidiny fa tsy hoe hiakatra be. Miezaka mikaroka foana, tsy mionona zany hoe teto no hainao le izy
dia mba miezaka manao fikarohana foana hanatsarana anazy. Ity bara-tsavony indray ity zao a eo amin'ny 5,000 eo zao mahavitan'izy ity. Dia raha ohatra hoe mivarotra zany a dia mba mety ohatra hoe afaka mivarotra na 5,000 na 9,000. Hita eto toerana avokoa ireo akora ampiasaina, isan'izany ny menaka, miampy an'ireo akora simika ary ireo akora hafa izay vidiana eto an-toerana avokoa. Eo amin'ny adiny 2 eo ilay izy dia vita fa ny fampiasana anazy fotsiny no tsy maintsy miandry 24 heures izy a, dia miandry raha tiana mafy zany izy a dia miandry tapa-bolana, fa raha ohatra hoe fa izy azo tonga dia azonao ampiasaina, vao vita izy dia azonao ampiasaina. Ity zao ny menaka, Izy zao mahavita menaka mandry ity, atsasa litra zao a mahavita leraka ity. Fa raha ohatra zany hoe misy zavatra hafa anampiana anazy a dia mety mahavita leraka ity sy tapany. Dia io zao soda dia ity zany dia menaka. Resaka fandanjana ity zany tsy maintsy ilaina be ity. Ilaina be fandanjana dia ny termometra satria misy température ilaina. Mizara ny voka-pikarohany amin'ny mpiarabelona amin'izay famokarana savony izay oltiana rasoa ankehitriny ary manampy amin'ny famoronana asa ihany koa raha ny fanazavany. Mitety faritra maro izy amin'izay traikefa ananana izay raha ny fanazavana. Ny ezaka atao zao a raha ohatra zany hoe mampianatra ianao zany hoe mizara an'ilay traikefa ho an'ny izay te hiantsehatra amin'izay fitadiavana izay zany, famoronana asa aloha ilay izy ho an'ny tsy manana asa. Dia faharoa rehefa ohatra hoe ampita an'izay traikefa izay zany a dia tena le tena tsara no ampitaina e, ahafahan'le olona rehetra tsy hoe manao izy dia tonga dia zavatra ratsy koa avy eo ny avoakany, fa mba tonga dia hoe zavatra tsara ny avoakany. Dia izay foana zany tiako ampita hoe mba ho zavatra tsara foana no atao rehefa manao. Isosikevitra aloha zany a, raha hoe ohatra nay izao zany zao hoe heritaona zao nanaovana an'ity dia efa mieritreritra hiditra amin'ny hoe ara-dalàna anazy. Raha tsy haivina, taorian'ny fampiarana ny fampiakarana ny hetra, alaina amin'ireo orinasa amin'ny fanafarana ny pendion de savon 10 hatramin'ny 20 isanjato tamin'ity taona 2024 ity, tsy nitsahatra niakatra hatrany ny vidin-tsavony teny an-tsena. Nahitana fisondrotana hatramin'ny 500 ariary ny vidin'ireo savony fanasana lamba. Efa maro amin'izao fotoana izao no misehatra amin'ity famokarana savony ity, sady mamoronasa izany no ady amin'ny fiakarany vidim-piainana izay tsy ananany fanjakana politika matipaika hatramin'izao. Fa nisy fiovana kavosokajy ho miaina anaty fantrana lalina izay olona mivelona amin'ny karama latsaky ny $5,000 isan'andro, izany hoe manodidina ny 507 isan'andro raha ny fetrany tampahantranana napetraky ny banky iraisam-pirenena ho an'i Madagasikara. Ireo olona miaina anaty fantrana lalina izay nisedra ny sarotra noho ny valanaretina Covid-19 nanampitrotraka indray avy eo ny krizy tao Ukraine sy ny fiakaran'ny vidim-piainana amina firenena maro. Mijoro vavolombelona ho miaina izay fahasahiranan'izay ireo olona sendra ny ekipan'ny LEJT androany. Fanadihadiana irantsika amin'ny miarso Rozy Ravaka sy Doda Ratsarinjato. Mivarotra tekateka mandehandeha ny fiveloman'ny tolotra. Tsy misy firy ny tsena rehefa mangatsiaka ny andro, anka atao ao nidina $2 isan'andro ny vola azony raha $5 no noraisina taloha. Nanapa-kevitry tolotra fa ny tombom-barotra isan'andro no anombinana anefana ofan-trano mandra-pahatonga ny faran'ny volana. Trano aprinina ny mampirina 3 isan'andro amin'ilay azo amin'ilay $2. Sakafo mena. Zay zao 5,000 ny dépensanay dia lasa hena 3,000. Misy fotoana kafe fotsiny tsony. Dia misy fotoana rehefa mba mandeha ny tsena dia zay vao mba mihinana vary ohatra. Misafidy ny ampandevitra ny resaka sakafo koa sy rakosy ny vadiny. Hatramin'ny nahasapan'izy ireo fa misahirana amin'ny fiainana. Tsy voahaja intsony ilay misakafo ara-dalàna in-3 isan'andro. Aleon'izy ireo ny olon-dehibe no miafy, fa ny ankizy ezahana hihinana sy hitafy ary hianatra ihany. Zay zao 10 mianaka ny ao an-trano, fa raha ohatra hoe
taloha zay mandro rokapoka sy tapany zao mandro ray sy tapany satria tsy mbola koa le goûter an'lika izy andeha hianatra sy ny ihany tsy maintsy tafiditra foana le 5000 kely sy ny 10 000 kely sy le azato kely takiny kely mba ataona goûter jutiny raha vao tsy mitondra izy any am-pianatra dia tsy mitovy an'le mpiara-mianatra aminy eto aloha zany matetika izay mivaly tsy mihena fa le ankizy kely avy mianatra sy le andeha hianatra ny tena sauveny isan'ny tondro entina mandrefy ny fahantrana maneran-tany ny vola miditra amin'ny tokantrano iray sy ny fandaniana sahaniny raha $50 isan'andro na manodidina ny 707 ariary ny fetrany taham-pahantrana azatra napetraky ny banky iraisam-pirenena ho an'i Madagasikara nisy fiovana izany ankehitriny ka lasa vozokazo miaina anaty fahantrana lalina izay mivelona latsaky ny $550 isan'andro izany hoe manodidina ny 507 ariary eo mitsotra ho miaina anatin'izay fahasaheranana izay ireo nijoro vavolombelona tafaresaka taminay raha ny fiainana amin'izao aloha tsy dia normal intsony hafa ny taloha tamin'ny taloha zany miovaova be le izy androany anao zany mba mahita 25 30 raha zao raha fa raha mahita anao any 20 000 15 000 miovaova araky ny vokatra misy ny voankazo amidiny modeste saingy tsy toy ny taloha fa mienatra amin'ny ampahatelo ny vola miditra isan'andro lasa miena manaraka izay ihany koa ny vola alefana any amin'ny vady aman-janany any ambanivohitra tsy talo anatin'ny herinandro rehefa mety ny tsena amin'ny 2 hetsy na 5 alina sy 2 hetsy rehefa mandasina 2 alina na 3 alina aloha mba tahiry atraposy za mivata isan'andro dia mba atao ambony eo izay avy ny sedra ny sarotra tao anatin'ny 2 taona noho ny valanaretina Covid ireo olona miaina anaty fahantrana lalina nanampitrotraka indray avy eo ny fiakaran'ny vidim-piainana ary izao ny krizy vokatry ny ady ao Ukraine. Fa manatanteraka iraka eto Madagasikara ny solotenan'ny FMI nanomboka ny 12 Mey lasa teo ka hatramin'ny 2 Jona ho avy izao. Andinika ireo fepetra mila rana ahafahana manamora ny fampindramam-bola averina anaty fotoana maharitra entina mampandroso ny firenena no antondian'izy ireo. Entitra ny fepetra ho an'izay fanamorana ny fampindramam-bola izay ary tokony ho tontosa amin'ny fepitoana voapetra avokoa izany rany nambaran'izy ireo tato-baovao iarahantsika amin'ny misa Razafinjatovo. Anisan'ireo fepetra takin'ny FMI ho an'ny fanamorana ny fampindramam-bola ny anomezan'ny fanjakana azy ireo ny antota taratasy rehetra mikasika ny fandoavam-bola ny mpamatsy ara-tsolika ny jirama ao anatin'ny herinandro manaraka ny fandoavam-bola ataon'ny fanjakana. Eo ihany koa ny fahavonona ny mpitondra hiazona ny andraikitry ny fanjakana amin'ireo mpaninjara solika ho ambanin'ny 100 miliara ariary ary tsy ampiana tambam-bidy mivantana. Mila manana politika mijery manokana ireo mponina marefy ihany koa ny fanjakana manoloana io fandrafetana ny vidy solika io raha ny fanazavana. Nanaiky ny andrafitra vidy solika ahafahana mampiena ny elanelana eo amin'ny vidin'ny fanarahany iraisam-pirenena sy ny vidiny eny amin'ny tombontsolika moa ny fanjakana malagasy. Ankoatr'izay, nilaza ny fanjakana fa andrafitra tolotra manokana eny anivon'ny jirama ho an'ny mpandraraha sy orinasa. Tsara ny manamarika fa mila efaina sy tanterahina ao anatin'ny enim-bolana voalohany amin'ity taona ity avokoa ireo fepetra ireo. Tsy ahivina fa ny martsa 1 lasa teo no nanao soni ny amin'ny fanamorana ny fampindramam-bola ny Madagasikara ny FMI sy ny fanjakana malagasy. 1 faingo 4 tapitrisa $, ny volana eken'ny FMI fa ho ampindramina tamin'izany. Azo tamin'ny fotoana io ihany ny ampahany voalohany tamin'ny vola izay mitetina 7.4 tapitrisa $. Tokony ho tamin'ny volana Desambra lasa teo kosa no azo ny ampahany faharoa saingy ny fahatarany Madagasikara eo amin'ny fanatanterahany ireo fepetra ny FMI dia niembitra ho tamin'ny volana Martsa lasa teo indray ny fandiniana ny anomezan'io ampahany faharoa io na tsy. Fa fitaraina navoarainy solombavam-bahoaka Idealson isan'andro ny fisian'ny mpiray kombakomba miaraka amin'ireo mpamongady mamaritra ny vidin'entana. Namafisiny solombavam-bahoaka io ny andraikitra izy ireo amin'ny fanaraha-masony asan'ny governemanta.
isan'izany ny fanatotosan'ny ministera voakasika ny fanaraha-maso ny vidin'ny entana jifain'ny malagasy. Antony mampanandanja ny fananganany ilay voamerana anao fanadihadiana mikasika ny fiakaran'ny vidim-piainana sy ny fitaovana ilain'ny mponina amin'ny resaka fanorenana. Tato-baovao-ny miaro sorojo ravaka sy misa azafinjato. Efa tamin'ny volana desambra no nahazo fankatoavana ka nitsangana ny voamiera manao fanadihadiana mikasika ny fiakaran'ny vidim-piainana sy ny fitaovana ilain'ny mponina amin'ny resaka fanorenana. Tsy tomombana sy araka ny tokony ho izy nefa ny fitsanganan'ilay solotena isaky ny vondrona parlemantera. Antony namerenana ny fametrahana izany amin'izao fivoriana ara-potoana izao. Saingy tsikaritra fa betsaka ireo solombavam-bahoaka tsy tonga teny amin'ny lapany Tsimbazaza. Raha nambaran'ny mpitarika ny voamiera fanadihadiana ny fiakaran'ny vidim-piainana. Tamin'ireny natadiditsika dia hoe ny atombohany dia hoe efa nanahy ny tenako izay nitarika an'ilay voamiera hoe sao dia tsy harisika mitaraika ny fananganana an'ity fa atao ny fanadihadiana atao amin'ny faritra tsy mandrefana fotsiny ihany atao ny faritanin'ny Toliara. Dia tsy nanaiko moa ny solombavam-bahoaka aleo velarina eran'ny Madagasikara zao hita ny lesika tsisy marisika ilay solombavam-bahoaka fa samy mialangalana. Dia ny tenako moa zany mbola misisika ihany ny hoe jorola izy ny vivonivoriana androany zao tokony hanangana hoe aiza daholo ny solombavam-bahoaka andrafitra ilay voamiera. Dingana manaraka ny fananganana ny birao ahitana ny filoha, ny mpampiakateny, ny mpitantsoratra sy ny sisa. Faritana orin'izay ny fomba hiasana toy ny faritra ale voalohany hanaovana fanadihadiana. Isy ny fanaraha-maso ny pitsopitsony samihafa. Voakasika izany ny fiavian'ny vokatra ilain'ny mponina andavanandro, ny fanaraha-maso ny mpamongady, ny sehatra mety ahitana trangana fanararotana ary ny resaka fanalefahan-ketra tokony ho ataon'ny fanjakana. Izay koa ny andraikitra anay manara-maso ny asan'ny gouvernement mahatotosa an'izay ve ny ministera andraketa miandraikitra an'izay mahatotosa an'izay ve ry solotena mpanjakana izay manara-maso an'ireo entanareo izahay mahazo fitarany isan'andro fa isaky misy entana tonga eto misy maraitsy kombakomba miaraka amin'ireo mpamongady hoe atao an'izao ny vidiny entana azonay zany. Dia zany daholo arahana maso mba tsy hiatraikany ny vahoaka. Mariana fa tsy ny entana hafarana ihany fa izay vokatra rehetra jifain'ny malagasy na ny ato anatiny aza anaovan'ny solombavam-bahoaka fanadihadiana avokoa. Ohatra amin'izany ny fijerena ifotony ny antony mampitangana ny vary vokatra eto an-toerana. Tanjona hoy ny solombavam-bahoaka Idealson ny ahitana ny fiantraikan'ny vokatra ilay fanadihadiana amin'ny vidim-piainana ary azo heverina ny siny ny fiara-miasa amin'ny teknisianina samihafa mandritra ny fanatanterahana izay fanadihadiana izay. Andeha pita ho any amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa isika amin'ity angom-baovao manaraka ity. Mivory ao Accra renivohitra Ghana ny banky afrikanina ho an'ny fampandrosoana amin'izao. Solotena sy tompon'andraikitra avy amina firenena afrikanina maro no mandray anjara amin'izay fivoriana izay. Ny fitoerany indrindra tao anaty lahadinika ny fampandrosoana ny kontinanta afrikanina izay miatrika ny fiantraikany ady ao Ukraine, ny krizin'ny Covid, anampy izany ihany koa ny fiovaovan'ny toetrandro izay ahina hitarika mosary sy tsy fanjari-tsakafo. Mipetraka ny fanontaniana manoloana ireo fanamby lehibe atrehan'ny kontinanta afrikanina. Mbola azo heverina hatrany ve ny fampandrosoana dia kosa hoarantsika ny angom-baovao mahakasika izay. Misy fiantraikany hatrany amin'ny famatsim-bola maneran-tany ny ady any Ukraine. Efa miomana hiatrika izany fiantraikan'izany ireo firenena afrikanina maro. Mivory ao Accra renivohitry Ghana ny banky afrikanina ho an'ny fampandrosoana na ny BAD ary noverenana nodiniana ihany koa ny vokatry ny valanaretina Covid-19 izany hoe ny fatiantoka maro sy ny tsy fahafana ny hetsika firintsony toy ihany koa ny mikasika ny fiovan'ny toetry ny andro. Donc selon moi le plus grand défi aujourd'hui tena io fiovan'ny toetry ny andro mihitsy no fanamby lehibe ho an'ny Afrika izao. Inona no entin'ny kontinanta miatrika io trango io? Tokony ho afaka mijery lalam-bola hafa ihany koa i Afrika mba ahafahana miditra anaty fampandrosoana maharitra. Mila lalana isika, mila seranantsambo, lalam-by, lalam-be mikodana ahafahana mamoaka ny vokatra rehetra.
misy fiantraikany be amin'ny harinkareny ireo lesoka ireo fanamby ny asa ho an'ny tanora mahery ny 500 isanjato amin'ny mponina ty Afrika no vehivavy ary maro amin'izy ireo no tsy anasa ary miatrika ny vokatry ny fiovan'ny toetry ny andro. Est touché de manière disproportionnée par le changement climatique. Tsikaritra tokoa ny fikorontanan'ny dingampamokarana rehetra tao anaty krizy no amafisiny ty tompona andraikitry ty anefa ny mahazava-dehibe ny fiarah-miasa an-daolobe anaty fampiroboroboana indray ny sehatry ny toe-kareny. Il ne s'agit pas de regarder les défis du développement. Tsy ireo fanamboan'ny fampandrosoana no jerena fa ireo vokatra samihafa entina mampandroso an'i Afrika ka ahafahana makatombony eo amin'ny fiarah-miasa mivondrona tahaka ny BAD. Comme la BAD, en termes de trajectoire de développement du continent. Drafitra famatsim-bola mahatratra ray faingo $10 milliards no nakantoavin'ny BAD entina miatrika ny fiombon'ny tsy fisian-tsakafo aty Afrika. Il est nécessaire que les pays africains produisent les biens qu'ils consomment. Zava-dehibe ny ahafahan'ireo firenena afrikana mamokatra ny sakafo sy vokatra hojifainy indrindra fa anatin'izao fisian'ny zone de libre-échange continentale africaine izao. Tsena lehibe ho an'ny olona mahery ny ray faingo $3 milliards ary mamokatra harikarena mahery ny $3 Amerikanina. Tompona andraikitra maro tahaka ny ministra sy solotena maro avy amin'ny banky foibe afrikanina no niatrika ity fivoriana ity. Lahadinika anjerena akaiky tamin'izany ny fiovan'ny toetry ny andro sy ny hahafahan'ny fitondrana tsirairay miatrika izany. Tafaverina tao anaty fampahalalam-baovao indray ianao amin'izao dia ohatra antsika ny fizarana faharoa na ny actu. Fa orinasa mpanafatra fiara sy kojakojana fiarakodia anisan'ny lehibe eto an-toerana no hiarany fanadihadiana lalina avy amin'ny tendrom-pitsarana misahana ny ady amin'ny kolikoly amin'izao. Voaroroy ary ahina mafy amina fandikan-dalàna arabola ireo orinasa miisa 3 voakasika ny samifinina izay samy mpandrara mikirakira manokana ny fivezivezen'ny vola no manatsikafina ireo aya ireo. Niparitaka teny amin'ny tambazotra amin'ny serasera raha teo ity raharaha ity andefa rantsika ny tatim-bavao mahakasika izay. Ao anaty fanaraha-maso akaiky ny mpanao famotorana ankehitriny ny orinasa 3 lehibe mpanafatra sy mpivarotra fiarakodia sy kojakoja samihafa vororoy amin'ny famontsiam-bola sy fandikan-dalàna ara-faditseranana izy ireo. Nandray an-tanana ny fanadiadiana ny sampandrara misahana fandikan-dalàna ara-toekarena sy arabola eo anivon'ny zandarmarim-pirenena rehefa naraibaiko avy tamin'ny tendrom-pitsarana misahana ny ady amin'ny kolikoly na ny PAK. Efa tany amin'ny fiandohan'ny taona 2024 no nisy io fanadiadiana io. Saingy 10 volana taty aoriana vao mitsikafina teny amin'ny tambazotra antserasera. Tsy voafaritra ny tena loharano ny voan'ny rara zay tokony notazomina ho tsy ambaratelo saingy sambany no nahitana orinasa lehibe voasaringotra amina raharaha tahaka izao. Nahazatra ny mpanara-baovao ny nahita hatrany fa ireo aty amin'ny antanatohatra ambany aty no voakasika matetika fa tsy mba ireo lehibe antsoina hoe gros poisson. Mifanindran-dalana amin'ny paikady vaovao napetraky ny samifinina ho an'ny taona 2024 hatramin'ny taona 2024 izao tranga izao. Fanamby ny tale jeneraly amperinasa mihitsy ny hanaovain-dondrara ireo dossier lehibe. Ny tombo avy 3 elo mantsy ny fivezivezem-bola mampiaya hatramin'ny taona 2024. 7 sy 500 miliara ariary tamin'ny taona 2024 ary 700 miliara ariary hatramin'ny farany taona 2024 teo. Miombana amin'ny sehatr'asa miisa 3 ny paikady raisina dia ny fampanarahana ny fomba fiasa amin'ny raisam-pirenena sy ny fampiarana tsy misy sakana ny ady amin'ny famotsim-bola sy ny famatsiam-bola ny asa fampiroroana ary ny fampivoarana ny laminasa sy ny mpiasa. Hatreto dia ny 13 amin'ireo fepetra 70 napetraky ny gafi izay vondrona iraisam-pirenena mijery ny arabola no tanteraky Madagasikara. Fany toy androany ny fandalovan'ny raram-bola radiona teny amin'ny PAK loham-piampanganana maromaro no iakaran'ity mpandraraha ity sy ireo namany miisa 12. Isan'izany ny tsy fandoavan-ketra sy fanambarana diso, fanodikodiana-mbola mpanjakana, fanafarana tsy misy fanambarana ny entana voarara ary ny famotsim-bola. Mitotaly 30 kosa ireo vavolombelona ho amin'izay raharaha izay tatim-baovao Andry Lalaina Andriamasika mbola manana. Tsy fandoavan-ketra sy fanambarana diso, fanodikodiana-mbola mpanjakana, fanafarana tsy misy fanambarana entana voarara ary famotsim-bola. Ireo no tena vesatra mpangana amin'ny mbola rajona, mpandrara akaiky ny filoha teo aloha Erajona Mampianina.
teny amin'ny paka fitsarana mba mikolokoly mifampangana azy ampolony koa eny amin'ny fitsarana ateloka no inona teny amin'ny paka nanomboka omaly mbola rajona 3 taona tateoriny samborana azy teny Antsahabe sy 2 volana tateoriny amindrana azy teny Fonjabe Meritsatosika olona 20 hafa ahitana inspecteur des domaines sy olona ambara fa tompona orinasa nanafatra entana no niara nenona taminy nandidina ny 300 miliara ariary ireo volavolaza fa nahodikodigny mbola rajona sy ireo namany teo nirenelany taona 2014 ka hatramin'ny 2014 fiampangana izay nilaviny sy noazavainy fa naradalana izy tamin'izany kanefa tamin'ny 2014 vao nambaro tsy naradalana mbola ao anatin'ny fianonan'ireo voapanga sy volombelona ny eny ampaky hatramin'izao ratsevina dia fa no ahafahan'ny fitsarana madidio mbola rajona tamin'ny raharaha fanaovana taratasy-mbola tsy misy antoka Ray mpianatra ho tsara miisa zato ny ENMG na ny sekolim-pirenena manofanompo tsara sy mpirakidrara araka ny fanapahana navoaka ny ministeran'ny fitsarana androany 80 ho an'ny sampana judiciaire 20 ho an'ny administrative ary 20 financiaire ity izany no fifaninanana faharoa taoriany nanafoanana izany ny taona 2014 no ny fisian'ny kolikoly tsy nisy fifaninanana andraisana mpitsara ny taona 2014 no ny asa fanamboarana teny amin'ny ENMG torak'izay koa ny taona 2014 no ny valanaretina Covid-19 ifarana ny 4 jona ho avy izao ny fandraisan'ireo antota taratasy ary ny 13 ka hatramin'ny 14 aogositra kosa no izoran'ny fifaninanana raha tsy hivina dia ny fiandohan'ny volana martsa lasa teo vao niditra ireo mpianatra ho mpitsara miisa 120 fantatra ihany koa fa isy fifaninanana andraisana ho mpianatra pirakidrara miisa 200 ho tanterahana ny 2 sy 3 ary ny 4 novambra izany ary farana ny 30 aogositra ny fanaterana ireo antota taratasy ho amin'izay. Efa manoloana ilay raharaha mahakasika ny orinasa mpitrandraka fasy mainty tany Tolaniaro nitondra fanazavana mahakasika ny zava-mitranga sy ny fivoaran'ny toedrara ny tompona andraikitra iray avy eo anivon'io orinasa io. Nanambara ity farany fa efa nivoaka ny valim-panadihadiana nataon'ny AN2A sy ny ISTM saingy anjaran'ny fanjakana kosa ny mamoaka ny valin'ny fanadihadiana amin'ny fomba ofisialy. Miayay amin'ny toe-java-misy orinasa io satria fanindroany izao no nisy trangam-pitokonana tahaka ireny teo aminy. Nanangona ny vaovao any an-toerana kosa feno aja Arianna mandrindra ny sary amin'izay doda Rajanjato. Miverina amin'ny laoniny tsikelikely ny asa eo anivon'ity orinasa mpitrandrahana fasy mainty eto Tolaniaro ity rehefa nisy ny fanaovana service minimum talohan'ny disadisa izay niteraka fitokonan'ny mponina manodidina ilay orinasa. Efa nivoaka ny valim-panadihadiana nataon'ny AN2A sy ny ISTM na ny ifitoerana siantifika ambony misahana ny teknôlôjia nokleary. Anjaran'ny fanjakana nefa ny mamoaka izany valin'izany ampabe maso. Ambara fa misy fandraisany amin'ny fisindreo loza voajanahary teto amintsika ireo trangam-pahafatesana trondro ireo izay mifanalavitra amin'ny toerana iasan'ny orinasa ny nahitana azy. Raha ny fantatra dia tsy misy fandraisany amin'ny asa mpitrandrahana natao ny nahafaty ireo trondro voatondro tamin'izany. Misy ny tranga mampiaya araka io tompona andraikitra eo amin'ny orinasa io hatrany. Nanome ontra ireo fianakaviana mety ho voakasika ny asa mpitrandrahana ny orinasa satria misy tokoa ny mponina manodidina no voaelingelina amin'izay asa mpitrandrahana izay hatramin'ny nijoroan'ity orinasa ity efa nahatratra 7 miliara ariary ny ontra nalohany tamin'ny vahoaka voakasika. Misy karazany maro koa ny ontra alohan'izy ireo. Atsapa fa tsy maro toerana ny fampiasam-bola eto Madagasikara noho ny tsy fandriam-pahalemana. Tsara jeren'ny fanjakana malagasy ny sehatry ny fifaninanana indrindra amin'ny faritra iasana toy ny ety amin'ny ranomasimbe Indiana ohatra. Jerena ihany koa ny teboka manan-danja na lesoka amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny fitrandrahana eto Madagasikara. Ambony loatra ve ny etra takiany fanjakana amin'ireo orinasa. Miandrandra ny anjiny analalina ny lalàna mifeny fitrandrahana izy ireo. Tsy mampiasa akora simika ny orinasa amin'ny fanasarahana ny fasy mainty amin'ny fotaka sy ny tany. Tsy mifanalavitra amin'ny fomba fanivanana volamena ny paikady atao hoy ny tompona andraikitra. Fa vaovao ny fampianarana eny anivon'ny anjerimanontolo kosa indray mety hisy fihoanana na tsy amin'ny fomba ofisialy azy eo amin'ny HCC sy ny HCDDED ary ny CSS
Nivoatra tao aorian'ny fifanantonan'ny filohan'ny andrim-panjakana HCDDED tany amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana izany. Na izany aza, nanamafy ny CSS sampana Antananarivo fatapitra tamin'ny alasinainy hariva lasa teo ny fitokonana fanairana ka miroso amin'ny fitokonana lavareny izy ireo amin'izao. Miantso ny mpampianatra hafa mbola manohy ny fampianarana anatevin-darana azy ireo noho izany ny CSS araka ity avavao ampitainy rozy ravaka miaro sosidoda raha zarijato amintsika ety. Taorin'ny fitokonana fanairana no tanterahana ny fiandohan'ny herinandro teo. Nisy ny fiaonana teo amin'ny ministera Pia sy ny solitenan'ny CSS manirana nosy. Tanjona tamin'izay ny ahafahana miroso hatrany amin'ny fikaroham-bahaolana. Isan'izany ny fandravonana ilay mety ho fanatsarana ny tolo-dalàna momba ny fizakantena ny université, ny toeram-pampianarana ambony sy ny fikarohana nasionaly eto Madagasikara. Ny fifanatona ny filohan'ny andrim-panjakana HCDDED tamin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ka nanomezany toky ny amin'ny hoe mety hisy ny fiaonana eny fanady tsy amin'ny fomba ofisialy eo amin'ny CSS ny HCDDED sy ny HCC. Mifototra amin'ny voafaritry ny lalàna 2020 sy 2020 ny fitakian'ny CSS. Mikasika ny fizakantena ara-pitantanandraraha amin'ny ankapobeny, ny fitantanana ara-tsiantifika sy ara-akademika, ny fizakantena eo amin'ny lafiny arabola ary ny fizakantena ara-pikarohana. Saingy nandray fanapa-kevitra ny CSS Sampanantananarivo fa manamafy ny fitokonana tsy ankijanona mandra-pisiany ny valiny mahafapo amin'izay fitakiany izy ireo izay. Manoloana ny fisian'ny mpampianatra sasany mbola manohy ny fampianarana eny amin'ny université kosa, miantso firaisankina amin'izy ireo ny CSS. Mahita izahay fa tsy mendrika ny université eto Madagasikara ny ahitana karazana fitokonana raha tsy avy any amin'ny mpianatra dia eo amin'ny PAT, raha tsy avy amin'ireo ankolafo reo dia avy amin'ny mpampianatra. Vahaolana maharitra sy mafaoka be no entiny io autonomie des universités et d'établissements publics d'enseignement supérieur et de recherche scientifique io raha toka lanin'ny HCC. Tsy hivina fa tapitra tamin'ny alatsinainy hariva teo ny fitokonana fanairana ka milaza iroso amin'ny fitokonana lavareny ny CSS Sampanantananarivo. No marian'izy ireo nefa fa hiverina hivory izy ny maraina ny alatsinainy 30 Mey avy izao, ahafahana manao jeritodika raha misy ny vahaolana avy amin'ny fitondram-panjakana. Miankina amin'izay raha teo ny hamerenan'izy ireo ny fampianarana na tsia, ny mpianatra raha teo efa mitarana ho mijaly, ny ray aman-dreny very fanambola velona. Efa hijaneo amin'izay vavao ny fampianarana izay hatrany isika amin'ity angom-baovao manaraka ity. Ny tsy fahampian'ny paikady ampitana ny fahalalana makany amin'ny mpianatra no anisan'ny olana sedrain'ireo mpampianatra miandraikitra ny taranja vaovao SES eny anivon'ny lycée amin'izao. Manoloana izany indrindra dia isy ny fampiofanana azy ireo mandritry ny 2 taona amin'ny alalan'ny hetsika EDUSCAC izay vokatry ny fiarah-miasan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny mahasuivo frantsay eto Madagasikara. Tanjona ny anatrarana ny firosoana amin'ny fampiarana ny sokajy OSE amin'ny fanadinana baccalauréat amin'ny taona manaraka. Mitentina 3:7 ny teti-bolana tokana hanaovana ny fiofanana amin'ny alalan'ny tetikasa EDUSCAC eto Madagasikara. Ity tetikasa ity izay natao hisitrahana ireo mpampianatra eny anivon'ny lycée miandraikitra ny taranja vaovao SES na ny sciences économiques sociales fiofanana mitohy mandritra ny 2 taona. Tanjona ny anatsarana ny firosoana ho amin'ny fampiarana ny sokajy OSE amin'ny fanadinana baccalauréat izay mampitombo ny traikefan'ireo mpianatra amin'ny tontolon'ny asa ka manamora ny fiatrehan'izany ao aorian'ny fianarana ataony. Ny firenena frantsay amin'ny alalan'ny mahasuivo ny miasa eto Madagasikara no miara-miasa akaiky amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'ny fanatanterahana izany. Ka anisany tanterahana ao anatin'izany tetikasa EDUSCAC zany ny fampiofanana ny mpampianatra ireo taranja sciences économiques et sociales. Eo ihany koa ny fanatsarana
ny firosoana amin'ny baccalauréat vaovao organisation société économie zava-dehibe zany satria manampy ny tanora malagasy anana traikefa sy fahaizana iroso bebe kokoa ao anatin'ny tontolony asa manampy betsaka amin'ny tanora zany ary anamoro ny fidiran'izy ireo ao anatin'ny sehatry ny asa sy ny tselany asa jeny amin'ny fananana n'izany diplôma baccalauréat izany. Tafiditra ao anatin'ny fanomezan-danja sy fampandrosoana ny fanabeazana eto Madagasikara ity tetikasa ity koa anisan'ny fanavaozana sy fanovana entin'ny fanjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena eo amin'ny fandaharam-pianarana ny fametrahana ny skody vaovao OSE ary ny fametrahana ny taranja vaovao SES. Dingana irosoana hanatsarana izany ny fanofanana ireo mpampianatra mba hifehezany ny fampitana izany. Notontosaina teny anosy ny 420 Mey lasa teo ny fifanaovantsy ny mpiara-miasa mifanaraka amin'ity tetikasa ity. Ity fampiofanana mpampianatra ity izay aritra mandritra ny 2 taona ny fanatanterahana azy. Fanomboka rampisy hetsika le monde des mamans et de la petite enfance karakarain'ny Canal 720 ety amin'ny plaza Ampeflo efa vonina amin'ny fandraisana mpitsidika sahady eny an-toerana amin'izao trano eva marobe izay samy manana ny mampiavaka azy no andray anjara amin'ity hetsika ity. Misy amin'izy ireo no anolotra fianambidy manokana mandritra izay hetsika izay andefatra antsika ato anatin'ity fanadihadiana manokana ity kosa ary ny tsara ho fantatra mahakasika izay. Araka izao hita amin'ny sary izao, efa miomankomana ny andray ireo mpitsidika ny hetsika le monde des mamans et de la petite enfance ireo mpandray anjara rehetra. Entana maro isan-karazany no hita eny amin'ny plaza Ampeflo, saingy misongadina kokoa ny fitaovana ho an'ny reny sy ny zaza amin'ny fotoana io. Tsy vitsy amin'ireo mpandray anjara amin'ity hetsika ity no manomana fihenam-bidy ho an'ny mpanjifa izay ho avy eny an-toerana. Eto amin'ny stand numéro 30 zay petit fité dia zay manana à l'aise plus oreiller manana réducteur de lit zay manana matelas misy brassière peluche na coton na fourrure dia afaka manatona aty tsika fa misy zay ilaina rehetra ato. Ya manentana atsika rehetra zany mba ho tonga aty amin'ny plaza manasa an'ireo le futur maman na efa maman mba ho ety zany hijery fa tena be zavatra be dia be mahaliana ety. Izay bébé maman, bébé rêve dia sponsor n'ity hetsika le monde maman et de la petite enfance ity dia izay manokana dia nanomana zavatra be dia be ho an'ny mpanjifa rehetra. Ohatra amin'izany zao misy article mividy anankiray dia mahazo anankiray dia ao koa ny arrivage, ao koa ny tsindrina manokana zao hoe ny réduction izay tsy mitovy ny prix any botika fa eto nareo mahita anazy. Dia manasa antsika rehetrarehetra ho tonga ato amin'ity plaza Ampeflo ity fa vonona ny anome fahafapoanareo izahay. Misy ny ana zazakely izay hoe nouveau-né dia misy koa ny ankizy. Dia amin'izao moa hoe mankalaza ny fête de mère dia misy ho an'ny maman koa atolotra anay be dia be ato ny peignoir, ny pantoufle, ny coussin d'allaitement betsaka. Zay eto amin'ny Vitafoam dia ao anatin'ny fanomanana tanteraka izay amin'izao salon des mamans et de la petite enfance izao. Faly manasa anareo zay hitsidika ny standnay numéro 5 et 6 ety amin'ny plaza. Ahitana ny entana rehetra ho antsika reny mitondra voaka sy ho an'ny zaza ihany koa. Misy karazana kidoro eto aminay dia misy karazana kojakoja ho an'ny ankizy koa toy ny canapé bébé, matelas perso dia misy fandriana ihany koa. Izao akatoko ny fetin'ireny izao dia manolotra fihenam-bidy 100 izahay ho amin'ny entana rehetra eto amin'ny standnay. Fotoana natao hanampina ireo raim-pianakaviana sy ny ankizy amin'ny fitadiavana fanomezana ho an'ny neny amin'ny fetin'ireny ihany koa ity hetsika ity. Ankoatra izay anefa misy karazana entana maro natao handrehitra ny sankanavaka ihany koa hita eny an-toerana. Tsy eo amin'ny tontolo ny zaza ihany fa eo ihany koa ny trano eva miompana amin'ny fikarakarana vatana
sy ireo asa tanana maro isan-karazany. Eto fanomanana tanteraka izay zao satria tena samba mivonanao an'izao zavatra izao ary nampiritsaka anay ato amin'ny fandraisana anjaran'ny mama sy ny ankizy ny reny sy ny ankizy dia tena faly zay satria mety liana koa ny ankizy mahita ny zavatra ataonay satria zavatra ataonay zany dia ohatrany hoe mandeha amin'ny aingam-panahy ohatrany hoe foronina daholo izay zavatra ataonay ato dia manasa ny rehetrarehetra ny reny moa zany tsy voatery ny reny ihany fa miaraka amin'ny ray mpianakaviana ny ankizy indrindraindrindra na dia hoe fetiny reny ara tena ilainay koa ny ankizy satria zavatra mahaliana ny ankizy daholo ny zavatra ato dia sady faly zany ny ray faly ny reny faly ny ankizy. Ny Svelte Fitness Club moa zany dia mandray anjara amin'ity salon ity manomboka rapitso dia ny zavatra hoentinay ho an'ny maman zay zany amin'ny centre d'amaigrissement anay dia manena vatana zany tena spécialité anay dia zany hoe ny proposé anay ho an'ny maman zany manomboka rapitso massage amincissante ho an'ny vehivavy avy niteraka dia afaka koa zay manao abonnement mandray abonnement sur place zany zay manao inscription sur place zay raha ohatra ka misy olona te hanao abonnement any aminay. Ie stand numéro 42 zany misy an'ny Svelte dia tongava daholo satria rehefa avy niteraka ny maman dia mila mikarakara vatana indray mila mamerina n'le forme tamin'ny mbola jeune fille ka raha ohatra ka tianao ny verina amin'izay taille de jeune fille anao zay dia afaka manantona ny Svelte ianao. Hatrany hoe efa misy 10 be izao no hita etsy amin'ny plaza Ampy Flou ka hanome tolotra maro samihafa mandritra ny hetsika le monde des mamans et de la petite enfance ao anatin'ny telo andro izay anomboka rahampitso. 2:00 monja ny vidim-pidirana ko tongava maro ary fafana mezana fafampoanao no ka tahan'ny Canal 720 izay mpikarakara. Efa anisan'ny toerana lasibatry ny diasan'ny July NQ ireny cache-point ireny toy ny fanafiana amin'ny tambasy na fatesana olona iray tetsy 67 hectara Omaly Ariva. Lasandro zola tamin'izany ny vola mitetina 10 tapitrisa ariary teny amin'ilay iray mpianakaviana efa misokatra ny fanadihadiana sy ny fikarohana ny navandoza tamin'ity raharaha ity. Ireo polisy eny amin'ny boriboritany fafito ankilan'izay dia manamafy hatrany ny fiarah-miasa sy ny fanantonana vahoaka tanjona iarovana ny rehetra amin'ny firongatry ny trangana tsy fandriampahalemana eto andrenivohitra andeha ny angom-baovao makasika izay. Teto amin'ity toerana ity no nitrangan'ny fanafiana tety 67 hectara Omaly tokony ho tamin'ny 7 ariva. Raim-pianakaviana manodidina ny 10 taona tompona cache-point iray no maty notofiriny July intelo izay nisy nahavony lohany. Rehefa izy nandeha hamonjy fodiana niditra elakelan-trano iny no nokendreny ireto olon-dratsy. Vokany lasan'ireo July ny vola mitentina 10 tapitrisa ariary. Marihana fa efa saika niaran'ny fanafiana ity raim-pianakaviana tompona cache-point ity tamin'ny efa-bolana lasa izay saingy avitra noho ny fandalovan'ireo mpitandro ny filaminana tamin'ilay toerana. Eo andalam-panaovana ny fanadihadiana sy ny fikarohana ny nahavandoza ny mpitandro filaminana amin'izao fotoana. Etsy ankilany nidiny fotony teny amin'ireo mpanao kiosika manodidina ny 67 hectara toy ny fanaony androany ny teo anivon'ny polisy ao amin'ny boriboritany fafito ho fanamafisana ny fiarah-miasan'izy ireo amin'ireo mpanao kiosika sy ho fiarovany andreto farany. Ka izay tonga zany manao sensibilisation ho antsika miaro ny olona sy ny fanana moa mazava azy ny polisy dia misensibiliser zay manetana hoe ohatra hoe tia zany tsy mitahiry vola be hoe anina fa nareo mahafantatra ny tokony atao aloha hoe misy vola be mivosa indrindrandrindra le fodina amin'ny alina dia manetana zay misy taratasy numéron'ny polisy zany ity azo atsona entanina zany nareo mba hiantso ny polisy satria mba hisoroantsika ny zavatra mety iseho satria ny aina sarobidy tsy voavidy miantso anay mba ahafana miara-miasa miescorte nareo manatitra anareo mivoaka ohatra zay. Sondra betsaka indrindra chef dia reto numéro reto mo numéro atsona amin'ny ora rehetra asa atsona foana io na mahita zavatra hafahafa nareo hoe mampiahiahy eto aminareo
tonga dia misignal anay. Tsy tokony hitahiry vola be amin'ireny toerana ireny ny mpiasa amina cache-poiny, araka ny nambarany teo anivony ny polisy eny amin'ny boriboritany fa 7. Raha misy ny fiahiahiana olona na fodiana riva dia tokony hampandrepy hitandro filaminana hatrany izy ireo, indrindra rehefa mitondra vola be. Ireo mpanao kioska izay mitanitana fatratra amin'ny fiarovan-tenan'izy ireo taoriany ny fanafiana amin'ny tambaso maliny. Tsy izany ihany fa eo ihany koa ny trangana fisolokiana izay mateti-piseho eo amin'ny resaka fandefasam-bola. Manao antsoava amin'ny mpitandro filaminana izy ireo mba hijery manokana ny momba azy ireo. Zavatra mbo angatahana angamany ny fijerevana anay cache-poin manokana ohatra hoe ny fitandro filaminana be dia be reny zao tokony hoe mbo hanao suivi isakan'le ohatra hoe mbo tsy dia tena hoe suivi ao na fa mametraka point mbo hitandrovana an'le cache-poin zany satria efa maro ihany zay olona voatafika se maty resaka tamin'ny resaka cache-poin zay dia zay no mbo angatahanay. Mariana fa efa hatramin'izay no nisy ny fiara-miasan'ny polisy ao 67 hektara amin'ireo voamerany fandriam-pahalemana eny an-toerana. Tafiditra ao anatin'ny fomba fiasa polisy manakaiky vahoaka izao, koa azo atao tsara ny miantso sy mampandre azy ireo amin'ny fotoana rehetra. Anisan'ny dingana nataon'ireo polisy ny boriboritany fa 7 androany araka izany, ny fidinana ifotony na ny entanana ireo mpanao kioska rehetra teny 67 hektara mba ho maily sy hitandrina hatrany. Efa manampy maso any Afrika i Turquie tao anatin'ny 10 taona teo eo izay. Ho an'i Madagasikara manokana dia efa tamin'ny taona 17 no nisy maso ivoho Turquie teto Madagasikara ary efa nandalo teto amintsika ihany koa ny flo turc. Efa mitatitra olona eto amintsika ihany koa ny Turquie Airways izay ahitana mpizahatany turc. Amin'izao fotoana izao dia misy ny fampahafantarana ireo sakafo turc sy fampiratiana sary eto Antananarivo. Ny tafa tamin'ny maso ivohan'ny Turquie eto Madagasikara moa iandro lalaina Andriamasy Misa Razafinjatovo andeha rahantsika ny resadresaka ny fanaovan'izy ireo. I Turquie dia firenena Europeana eo anelanelan'ny kontinantany Azia sy Europe. Firenena maro manodidina azy, ahitana ny Grèce, Bulgarie, Géorgie, Arménie, Azerbaïdjan, Iran, Irak ary Syrie. Manodidina azy koa nefa ny ranomasina Maty, ranomasina Égée ary ny ranomasina Méditerranée. Noho ireo sy ara-tantara ny sakafo turc. Nanokana masovoan'ny Republikan'ny Turquie herinandro eny amin'ny Novotel Ivandry ny fampafantarana sy fampanandramana andro sakafo turc izay miaradia amin'ny fampirantiana sary eny amin'ny lasity. Efa taona maro no nisy masovo turc teto Madagasikara rehefa nitsidika tampombo ofisaly teto amintsika ny filo turc Recep Tayyip Erdogan. Efa nitatitra olona izay natana mpizahatany turc anaketo amintsika koa ny kompania mpitaterana bakabaka Turkish Airlines. Iveriny indray zany anomboka ny 12 Jona izao. Ils vont recommencer avec leur vol à partir du mois de mi-juin. Tout au début, ce serait une fois par semaine, mais tout de suite, je pense qu'ils vont remonter à 2. Et après, de nouveau, espérons-le, dans un court laps de temps, à 3-4, comme c'était avant le Covid, justement. Et justement, avec, comme je disais tout à l'heure, la Turquie sert non pas seulement à faire parvenir les passagers comme touristes ou même des hommes d'affaires, mais aussi Istanbul, c'est devenu un très grand hub, c'est-à-dire un centre d'où il est possible de voyager à d'autres coins du monde. Et justement, je pense que les Malagasy aussi, même si la destination finale n'est pas Turquie, ils peuvent peut-être en profiter pour au moins voir un peu Istanbul, rester quelques jours. Donc c'est une, comment dire, un élément qui contribue justement réciproquement à développer le flux entre les personnes. Et puis il y a aussi bien sûr avec les cargos, il y a aussi le côté des produits et des marchandises. Et ça aussi, ça n'a pas été interrompu durant le Covid. On a eu toujours le cargo qui a fonctionné d'une manière régulière. Tanjo nandrindray fitonana turc ny anamafisana fiaramiasana ny Madagasikara ankoatra ny resaka arabarotra. Manentana malagasy mba hitsidika ny Turquie rahateo ny masovon'ny Turquie eto Madagasikara.
Fandaipitany amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa isika efa bolana omaly izay no nipoahany ady teo amin'ny Ukraine sy Russia mifantokany amin'ny vondrona mpanohitra sisa ao Donbass ny fanafiana Rosiana amin'izao. Kherson no tanan-dehibe Ukrainiana voalohany voafehan'ny Rosiana tanteraka. Efa vola Rosiana ankehitriny no miasa any an-toerana. Ambatra no milamina ny fiainan'ny mponina saingy tsy fantatra izay tena fahamarinan'izay. Manano sarotra mantsy ny fahazahoam-baovao ao amin'ny mponina ao an-toerana raha ny fanazavana leo rantsika ary ny tady-baovao mahakasika izay. Au milieu des véhicules calcinés, partout. Tafapetraka eo ambany fifehezan'ny Rosia ireo mponina ao Ukraine. Efa bolana taorian'ny nipoahany ady teo amin'ny rotonta. Tazana eny amin'ny trano fonenan'ny mponina ny sainam-pirenena Ukrainiana, saingy ny saina Rosiana kosa no mitsangana eny amin'ny trano-mpanjakana any an-toerana. Ambara ho milamina ny fiainan'ny mponina ao Kherson raha ny fampitambavao avy an'ny Rusy. Tsy fantatra mazava nefa izay mety ho fahamarinan'izany na tsy, satria voasakana tsy resaka amin'ny mponina ny mpanao gazety ao an-toerana. Teo aloha dia nilaza ny tsy hanova ny satan'ny tanàna ao Ukraine ny Rosia. Amin'izao anefa nambara ny ity mpitantana pomba ny Rusy ity fa ho ampidirina ao anaty federasiony Rosia Kherson. Hatreto aloha mbola manamafy ny fiarovan-tena ny hatrany Rusy isoroana ny mety ho fanafiana ataon'ny Ukraine. Fanampin'izay mikasa hiara-iasa amin'ny OPEP i Arabia Saodita amin'izao. Fiara-miasa izay midika ho fanohanana ny Rosia manoloana ireo sazy miatra amin'ny taorian'ny fipoahany ady teo aminy sy Ukraine. Tsara ny manamarika fa isan'ny mpikambana ao amin'ny OPEP ihany koa i Rosia. Atao anatin'ny 3 taona dia niena teo amin'ny 4 tapitrisa barila ny vokatra solika vao ihodina ary nitombo izany no nivalana aretina Covid-19. Mila ampiakarina indray ny famokarana ka izay no mahatonga ity fikasana hiara-iasa amin'ny OPEP ity. Vaolana izay ahafahana mampiena ny vidin'ny solika izay efa tafiakatra $330 ny barila amin'izao fiara-miasa izao raha ny fanazavana. Si un accord est trouvé. Vavaon'ny Covid-19 eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay kosa tafiakatra eny amin'ny 70 sahady ireo maty nyity valanaretina ity tao Korea Avaratra raha ny fampitambavao avy any an-toerana. Fotoana fomonjy izay nefa no nahatonga ny valanaretina Covid-19 tao Korea Avaratra izay kanefa dia nahazo vahana sahady ny valanaretina. Hatreto aloha tsy mbola nampiditra vaksiny fanefitry ny Covid-19 ny fanjakana koreana mampanahy ny mety hiparitahan' ity aretina ity ao Korea Avaratra ho ireo mpikaroka. Tady-baovao mahakasika izay. Vao tsy ela kory no nahitana trangana Covid-19 voalohany tao Korea Avaratra. Amin'izao anefa efa mahatratra 17 ireo laviny valanaretina raha ny fampitambavao avy any an-toerana. Sokajiana olona marefo no betsaka ao amin'ity firenena ity. Tsy mbola nanao vaksiny fanefitry ny Covid-19 raha teo izy ireo, ka izany no antony heverina ho nampianaka ny valanaretina atao anatin'ny fotoana fohy. Na izany aza, manaja tanteraka ny fepetra sakana ho fiarovana ny fiparihan'ny aretin'ireo mponina. Tsy ahivina fa roa taona mahery ataoriany nisy ny Covid-19 vao tonga tao Korea Avaratra ity valanaretina ity. Nanakatona tanteraka ny sistany mantsy Korea nandritry ny vanim-potoana nampamahavay ny valanaretina tamin'ny firenena maro. Tany amin'ireo tanàna manamorona ny sistany kosa no nidiran'ny tsy mikaretina tao Korea Avaratra raha ny fanadihadiana nataon'ireo mpikaroka. Amin'izao, efa tanàna maromaro no ahitana azy. Hatreto aloha, tsy mbola nihevitra ny hampiditra vaksiny fanefitry ny Covid-19 ny fanjakana any an-toerana. Fanafody mahazatra fisorohana ny gripa no ampiasaina ary ambara sahady aza fa efa voafeny fiparihan'ny aretina any an-toerana. Efa naneho sary ankalamanjana tsy manao ary vava ihany koa ny filohan'ny an-toerana. Manany amin'ny mety hiparihan'ny valanaretina ao Korea Avaratra nefa ireo mpikaroka. Ny variant Omicron raha teo izay tena mora mifindra no hita tao Korea. Dia izay ihany koa no namarana ny fampahalalam-baovaontsika ho an'ity takariva ity. Toy ny mahazatra anao hatrany dia andeha roso aminao nefa ny vinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso alakamisy. Ny fandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritry Sava sy Diana raika amin'ny 3 degré Celsius ny maripana ambony indrindra.
dia fanambiasan'ny rahona sy ny masoandro tahaka izay ihany koa any amin'ny faritry Boeny, Melaky Sofia ary Betsbook. Vinavinaina ho 4 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Ho toy izay hatrany ny toetry ny andro any aloatra Mangoritsy Analanjirofo ary any Antsinanana, fa ho 8 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Dia efa 5 toy izay ihany koa ny toetry ny andro ao Bonglava sy any Tasy eto Analamanga ary any Vakinankaratra, 7 degré Celsius ka hatramin'ny 20 degré Celsius ny vinavina ho an'ny maripana. Efa 5 ihany koa ny rahona sy ny masoandro ao Morony Manisy sy Matsiatra Ambony ary Iorombe. Otandrifindrahona kosa any amin'ny faritra Vatovavy sy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana, vinavinaina ho 17 degré Celsius ny maripana. Efa 5 ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritry Menabe, Atsimo Andrefana ary Androy. Otandrifindrahona kosa any amin'ny faritra Anosy, 20 degré Celsius ny vinavina ho an'ny maripana ambany indrindra. Ada izay vinany mety ho toetry ny andro izay ihany koa tomboky lahy sy tomboky vavy no nanakatona tanteraka ny fiarahantsika ho any ity takariva ity. Ankasitrahana fianonanaritra niaraka taminay teto hatramin'ny farany, manome fotoana ho anao amin'ny manaraka indray. Veloma tomboka. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Santia, Mivid Vulamen, Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Matezatol manoltranao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. C'était le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Mousli, Makingeri, am vidiny 20 ariary monja, tsiro chocolat sy mandarine, be vitamine sy otrikaina natural. Mousli! Ankafiziny potata, eo ampijerena le JT. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Potata! Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Tiara nanolotra ho anao teo ny le JT. La saveur ultime des fruits. Voici maintenant Extra Propre Liquide Vaisselle. Extra Propre Liquide Vaisselle, nanolotra anao teo ny le JT. Waouh! Extra Propre Liquide Vaisselle, c'est vraiment